Regny olo mankaratsy olo eh fa resaka fankaratsiagna rano re e manomboko niany ma sœur anao koa fa maregny olo mankaratsy olo aza direct mino fa tandrignesa tsara ndraiky raha volagniny tandrignesa de A à Z raha tsara ataonao après avoir mitandregny izy igny tsy direct mi tirer conclusion fa tandrignesa koa feon'ny raha volagnin'olo mikasiky la même personne ailleurs an ampitahara volagnin'olo igny lanjalanjay aza zatra mitandregny feon'ny lakolosy tokana fa manjary mankahala olo tsy tokony ankahalaigna amy raha tsisy dikany anao. Tandrignesa version jiaby aloka anao ndeha hankaratsy olo. Tandrignesa version jiaby aloka anao ino fankaratsiagna ataon'olo mikasika olo araiky. Raha zegny avy ndesiko teto fa ampodiko ndraiky satria mbola maro be ny olo mbola tsy kôpy amy raha zegny. Donc zegny ty izy e, nous sommes tous des méchants dans des histoires mal racontées. Alaivo hono. Lehilahy tamagna amy tany ahitavany la paix. Ary viavy magnamia la paix zegny efa viavy voakarakara edy e. Kô viavy ampijalenao tsy hagnamia la paix anao ary anao tsy ho tamagna amy tany misy azy. Karaha zegny bôka fandehan'ny fiainagna io baba.